Satria kosa lakamisy rampitso entana nomezana fafampo ireo mpamaky sy mpanjifa ny gazety soa dia ho avoakao amin'ny rampitso indray ny laharana vaovao indro avy hatrany lohateny misongadina ao anatin'izany gazety izany ho fitiana amintsika fohifohy. Dimy taona izaho no niarako taminao, niaradi fagati fampitantana tsy ny fandao. Toy izao indray ireo ambangovangon'ny lohahevitra ho hitanao anatin'ny gazety soa larana fa 75/13 ivoaka manomboka rahampitso. Toy ny fahitanao anatin'ny gazety soa isaky ny alakamisy dia homen-danja trano ny lamaody ka ny katalogy fa 75/13 no hitanao rahampitso. Eo amin'ny resaka fahasalamana ho hitanao ny lahatsoratra amin'ny resaka ny fitondrana vohoka, miresaka ny hoe tsara ho an'ny atidohan'ny zaza ao am-bohaka ny anaovany reny ny fanatanjahantena. Amin'ny teny frantsay kosa dia hoe pour améliorer votre mémoire suivez le guide. Raha hiverenana kely amin'ny resaka lamaody fa eo amin'ny haingotava kosa dia ny fitsipika mody miavaka ho an'ny telo volantaona 2020 no entin'ny gazety soa amintsika rampitso. Maromaro ireo lahatsoratra amin'ny teny vahiny ka iresahana momba ny hoe ny resaka fiarahany lahy sy ny vavy arakaraka ny taona, fanatsarana ny fitaizana ny fitadidiana, na eo ihany koa ny resaka fahasalamana sy ny resaka haingo. Asiana resaka ihany koa ny resaka lamaody erahana amin'ny kety mosy. Santionany amin'ny lahatsoratra ihany ireo fa mbola maro ireo lahatsoratra ho hitanao anatin'ny gazety soa laharana fa 75/13 ka azadonoana ny mankany anjara gazetinao Dinindrapiso eny mpivarotra mahazatra anao. Inona avy dia tafampita tamintsika ny vaovao tamin'ity takariva ity izay nko no masikazona tolotra ary isaorana anao nanaraka izany hatramin'ny farany ho amin'ny manaraka indray fa mifotoana etsika veloma tompoko.